pejy ity a. Araka ny nampanantenana dia hianatra Afrobeat tsika. Sombiny ihany ny hitantsika eto amin'ny pejy fa any amin'ny cours en ligne tsika no hiditra lalindalina. Matetika 90% ny hira dia lesona sy kotrana daholo no base-ny. Rehefa zatra mianatra lesona ianao, zatra manao pratique, mikotrana isan'andro ianao dia lasa manana ny oreille musicale. Matetika tsika manontany an'ilay hoe oreille musicale foana hoe ohatry ny ahoana ny atao mba hahatonga ny sofina tonga dia mahay mihaino. Tsy inona fa ny lesona ihany no hahatonga ny sofina voafiantsika. Andao ange araho anie ity fampianarako ity. Raiso ny gitara basy na 4 cordes na 5 cordes ny eo am-pelatananao dia mety avokoa. Ataontsika tonalité de mi. Indramintsika ity hiran'i Viavy Syla Tsy ambelako hampirafy. Mi tonalité. Dia matetika tonga dia hitantsika ny note suite d'accord ao anatiny. Za zao efa nihaino an'ilay hira iny be dia be dia tonga dia hitako ilay izy manomboka eo amin'ny la quatrième note, dia première note, cinquième note, dia avy eo sixième note. Dia fantarina hoe iza daholo ny majeur 1, 4, 5. Ny ankoatran'izay mineur. Nataoko simple simple ilay izy satria mba afahako manazava an'ilay lesona. Izany zao misy intervalle quinte. Zay foana ny base. Verimberina foana le accord a. Matetika zay ny basique satria hoentiko hanazavana lesona fotsiny ilay hira. Intervalle quinte dia ohatra hoe ity zao la dia ato ny quinte-ny ohatra dia tsenaina aty amin'ny kikely ilay octave eto. Zay ny base-ny. Ohatr'izay. Iny fotsiny afindrafindrantsika manaraka an'ilay accord. Raha toa ka hiditra lalindalina ianao an, mety hoe tsy ampy ilay fanazavana eto, dia manasa anao hiditra cours en ligne. Vaovao tsara dia amin'ity androany na rahampitso amin'ity 31 décembre ity dia manao promotion izay hatramin'ny 50% ka hatramin'ny moins 75%. Ohatry ny ahoana izay? Raha ohatra ka un mois fotsiny ataonao dia tsy mahazo le réduction, fa raha manao 3 mois anao dia mahazo réduction 50%. Raha manao an'ilay 12 mois ianao dia mahazo an'le réduction 75%. Ilay sarany amin'izay fotoana izay natao tsotra kanefa efficace ny cours ary natao amin'ny sarany tena farak'izay tena mora ary ampitiavana hatrany hatrany. Misaotra betsaka.